Accord anankitelo ahavitantsika hira marobe, sol, do, ré. Zay no ianarantsika eto androany de asiantsika hira anaovantsika pratique. Atoroko aloha ny fametrahana an'le accord avy eo aho manazava. Sol, do, ré. Anankiroa ny anaovantsika an'le sol eto, na ataonao ohatr'izao a, na ataonao ohatran'izao. Ny fametrahana an'le voalohany a, ny auriculaire eto amin'ny troisième case première corde, annulaire troisième case sixième corde ary ny majeur deuxième case cinquième corde. Tendrena daholo ny corde rehetra. Le sol anankiray indray a dia auriculaire troisième case première corde, annulaire troisième case deuxième corde, majeur troisième case sixième corde, index deuxième case cinquième corde. De samy ianaranao le izy a, de zay tianao hoe iza no tianao kokoa de iny aloha no ianaranao sy ampiasainao. Ny ny do ndray zao a, efa be mpampiasa be ity fa atoroko ihany, première case deuxième corde, ny majeur ndray eto amin'ny deuxième case quatrième corde, annulaire troisième case cinquième corde. De ny do anankiray mitovy am'le sol teo fa nampidinina fotsiny a reto anankiroa reto, zany hoe ty lasa quatrième corde, ty lasa cinquième corde. Tendrena ny cinq midina. Manaraka ny ré ndrea io ihany no ampiasaintsika, index deuxième case troisième corde, majeur deuxième case première corde ary ny annulaire troisième case deuxième corde. Tendrena ny 4 3 2 1, tsy kitihana ny hito ambony ito sy ity. Ahoana ary ny fomba hitendrentsika anazy ao amin'ny main droite? De ny ampiasaintsika eto arpège, dikany hoe arpège tanisainao tsirairay le corde rehetrarehetra na le note rehetrarehetra ao anatin'ilay accord. Lasa antsika ohatr'izao le ampiasaintsika 6 3 2 1 2 3 1 2. Zay izy raha sol na le sol ohatr'izao zany hoe na le ohatr'izao io. Manaraka ny ny do a, ohatra le teo fa miova 5 fotsiny le izy, zany hoe 5 3 2 1 2 3 1 2 na ohatr'izao koa. Vita zay de ré, ny ré quatrième ny basse zany hoe 4 3 2 1 2 3 1 2. Ndao ary avy hatrany tsika tonga de hiditra hanao pratique am'le hira de rehefa mikotrana ianao a, main droite aloha folahana tsara de zay vao mianatra manitsy an'ilay main gauche, zany hoe ohatr'izao fotsiny zany aloha ny ataonao. De rehefa tonga ohatr'izay vitesse ataoko atao main droite zay a, zay ianao vao manisy accord ato. Couplet an'ilay hira ary tsika zao, sol, do, ré, sol. Deuxième ligne, sol, do, ré, sol. De mbola manao sol ihany. Ndao aloha atambatsika zay couplet zay. Mialohan'ny hanohizantsika an'ilay refrain de te hampatsiahy antsika fa misy ny formation zay ataontsika ho anareo zay te hianatra gitara hoe ao anatin'ny trois mois de mahafehy ny gitara rehetrarehetra ianao a, afaka mitendry any am-piangonana, afaka mampilalao ny tenanao ao an-trano rehefa weekend a, afaka mitendry amin'ny fivoriam-pianakaviana na ihany koa hiasa hitendry gitara de afaka miditra ao anatin'ity formation ity a, anjaranao misafidy a zay mety aminao a, de raha vonona ianao a dia afaka mandefa message a amin'ny WhatsApp a na eto Madagasikara na any ivelany. Refrain tsika izao, Ré, Do, Sol, Mi mineur, dia La mineur na Do, mety daholo. Izany hoe ny atao main droite amin'izay fotoana izay 5 3 2 1 dia Ré 4 3 2 1 dia Sol. Dia mbola Sol ihany. Izany hoe Zay ny vidéo antsika androany a, mino aho fa nandray daholo tsika rehetrarehetra, raha mahafinaritra anao de manasa anao hanisy réaction, commentaire ary hanao partage. Misaotra tompoko.